Akory aby e! Gn'agnarako Sandy, mipetraky Akatrafay. Iaho tia magnambara aminareo amin'ny tantara toy, tantara mikasika amin'ny bara. Zahay manambady, raha nanambady aho da tsy salama e vadiko. Raha fa tsy nisalama e vadiko, Nindesinay namonjy ambiasa, ndesinay namonjy dokotera, kanefa tsy mety sitrany fa marary marary avao tsy mety afaka. Da nisy fotoana andro raiky nisy kristiana, pasitera, nandalo taminay teo. Indesy magnatso fivavaha i valinao. Da eka hoy ahay, satria ahay fa tena sahira amin'ny aretin'ny vadinay igny ka. Da nanohy ahay nandeha nagnaraka indreo. Da nivavaky, nivavaky, sitrany. Hita fa sitrany e vadiko igny tamin'ny fotoan'andro. Nagnezika anahy amizay koa e fianakaviako hoe tsy mivavaka enao endriny tazaky farany tsy miteraky. Da hoy aho taminazy, aha, tsy mahasitrany anay ny ombiasa, tsy mahasitrany anay ny aody, magnato hazomanga. Aleo ny hay hivavaka evao fa io mahavelo anay. Ny atao hoe mamozo ambiasa da magnatitry hanagna amy hazo be, magnatitry vola amy hazo be, kanefa tsy mahavelo fa gn'amy Jesosy e soa, gn'amy Jesosy e tsara. Iaho raha fa nataony endriko tsy niteraky igny da nivavaky aho. Raha fa nivavaky aho, vinalin'i Jesosy amizay e vavako igny. Nibevoky aho. Raha fa nibevoky aho da teraky anak'ampela gn'anako. Da natao vavy Estera gn'agnarany anak'ampelanay toy, satria hita amy Jesosy, saragna amy Jesosy, fa gn'olo nieritseritsy anakahy hoe tsy hiteraky, kanefa raha nomen'i Jesosy bakao, efa agnoriako anak'ampela, faly e fonay, nomen'i Jesosy valim-bavaky. Ko hadigno fa Jesosy tena mahay fagagana, fa saragna amy Jesosy, raha fa enao misy raha angatahanao amy Jesosy tena voavaha. Iaho nangataka amin'i Jesosy meo zanak'i Jesosy. Nahazo vehivavy tsara tareha eo amin'i Jesosy. Nomeny zanaky zahay mivady. Tena soa amin'i Jesosy. Ndao koa ry ndeha hivavaka tsara agnamy Jesosy. Tena mana fifaliana agnamy Jesosy. Miramira lalandava sy mana fahasairagna. Fefegna antsika ambanivohitsy tsy misy mahavoavaha. Aody zao tsy mahavelo. Fa mamozy hazo be zao tsy mahavelo fa amy Jesosy raiky avao. Ho hadigno fa saragna amy Jesosy manafegnana mandrakizay.